dia faly mitafatafa amintsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandarana Jean Forêt Santé aty Canada indray ny tenako. Ny lohateny izay voaboasantsika an'io zany dia ny hoe moa ve mitondra sambarana ho antsika olombelona ny vola. Nahoana no asitsika karazana fanadihadiana izay loha hevitra izay satria mbola maro ny efitra famaofao ambadiky ny vola io izay mety ahatonga ny tany andalam-pandrosoana ohatran'ny Madagasikara zany mbola tsy de tena mahafantatra ny lanjany sy ny asany ary indrindra zany dia ny fiatefan'izay hoe filozofian'ny vola izay zany eo amin'ny fandrosoan'ny tany iray. Ny vola dia maro ny zavatra lazaina momba azy. Ao ny filazana ny hoe ny vola ny maranga, ao ny filazana ny hoe ny vola dia mampiadi-piavana, ny vola dia mahatonga ny olona sekoseko amin'ny fiainana, ary ny vola dia mety mahavidy zavatra maro dia maro vola io ka tandremo ny fampiasana azy sy ny fananana azy fa mety animba zavatra maro. Eo amin'ny sarambabem-bahoaka zany matetika dia izay no fomba fijery ny vola. Hitodika nefitsika zany ny amin'ny hoe inona moa zany no ilana ny vola. Rehefa bangotsika tokana zany dia toa vola daholo no entina mikirakira ny fiainana andavanandro. Andeha hividy sakafo ny zanak'olombelona dia mila vola. Andeha hipetraka amin'ny trano ny olombelona iray dia mila vola. Andeha hianatra ny olombelona iray dia mila vola. Andeha hitsabo tena dia mila vola. Izany hoe amin'izao fotoana izao zany rehefa atao ny tombatombana dia vola daholo zany no ampiasaina mba ahafahantsika zany miaina ao anatin'ny atao hoe minimum ny zavatra ilaitsika olombelona. Izany hoe ny minimum ny besoin fondamental zany ilaitsika amin'ny olombelona dia ilatsika vola. Eo zany no hoe hipetrahany hoe inona zany no antony hitadiavana azy io. Satria tsy afaka itsontsika hiverina ohatra hoe tamin'ny andro taloha zany, hoe tamin'ny andron'ireny film Tarzan reny. Tamintsika mbola kely dia nahita an'izany film Tarzan zany daholo. Izany hoe zaza izay teraka tany anaty ala zany satria ny ray aman-dreniny voan'ny accident dia le zaza zany lasa latsaka nipetraka rery zany tao anaty ala dia ny rajako zany no namelona azy. Izany hoe misy zany ataontsika hoe instinct de survie. Izany hoe tsy mila resaka materialy zany ny olombelona iray dia afaka mivelona satria dia ny rajako no nampinono an'io zaza io. Ny rajako no nampianatra azy ny saotisaoty tany anaty ala, nampihinan-kanina azy zany hoe izay voankazo tany anaty ala tany zany no niveloman'izany Tarzan izany, ary dia ny saotisaoty ohatran'ireny rajako ireny izy zany nandritry ny androm-piainany tao amin'ny tanaty ala zany. Velona soamantsara Tarzan, ary dia rehefa lehilahy lehibe feno 20 taona izy zay vao nisy an'ilay vehivavy anankiray izay hoe zanaky ny mpila ravinahitra Colomb izay mandeha mila ravinahitra any anaty ala zany teo zany nifankahitany tamin'ny tovovavy iray atao hoe Jane, izay tovovavy ao anatin'ny civilisation tanteraka ary lehibe tamin'izany hoe tontolon'ny civilisation zany. Tarzan zany na ny teny zany tsy hay ny teny ohatry ny olombelona satria izy tsy niara-niaina tamin'ny olombelona fa niara-niaina
tamin'ny rajako. Ilazako amintsika zany zay entre parenthèse izay hoe velona foana zany ny olombelona na dia tsy misy ara zany ny vola, tsy misy ny resaka materialy. Tsy afaka hiverina ntsony nefa isika zany any amin'ny periodin'ny Tarzan fa satria efa mandeha ny teknôlôjia, mandeha ny karazana fivoarana amin'ny fiainantsika olombelona ka ny misadapta angamba zany amin'izay fiainana izay zany no afaka ataotsika satria raha nisy ny hoe fotoana tamin'ny andro taloha zany dia nisy ihany koa ny atao hoe takalo, zany hoe tsy mbola nisy ny vola tamin'izany andro zany fa satroka ohatra dia atakalo kanjo ohatraohatran'izay zany no hoe fomba ny fanakalozana tamin'izany andro zany. Rehefa nandrosona ny fotoana zany dia hoe hitan'ny olombelona fa atao sarotra ty resaka takalo isaky ny ray minitra ty dia ny foroniny zany ny vola izay hoe mamepetra zany hoe ilay satroka na takalo akanjo taloha zany dia asina vidiny amin'ny alalan'ny vola. Zany hoe ny vola zany dia vita amin'ny taratasy, vita amin'ny vy izay misy ny karazana hoe fifanarahana zany ny amin'ny hoe lanjan'ny vola. Ny vola zany dia fitaovana ihany io. Tsy manantsaina ny vola ary tsy afaka hieritreritra ny zavatra ataony amin'ny olombelona fa ny olombelona zany no mampiasa ny vola. Ka eo zany mantsy ny toeran'ny hoe mahasambatra ve sa tsia ny vola. Aoka angamba tsy apetrakintsika any amin'ny vola zany ny ahasambatra sy ny tsy ahasambatra anao fa arakarak'ilay olona mampiasa ny vola zany izay no ahita hoe mahasambatra azy ve ny vola sa tsia. Raisitsika tsirairay zany ny momban'izay lohahevitra zay. Marina aloha zany amintsika olombelona fa rehefa hoe misy olona iray zany izay manambola daholo ny olombelona rehetrarehetra fa ny isany angamba ny ataontsika hoe tsy mitovy. Fa ny manambola izay tiako lazaina zany dia ireo ataontsika hoe mananazy bebe kokoa zany raha oharina zany amin'ny sarambabem-bahoaka. Tsy azotsika lavina fa rehefa olona iray zany izay ataontsika hoe amin'izay kategorian'izay hoe manambola tsy mitovy amin'ny sarambabem-bahoaka izay dia mazava ho azy fa miavaka zany izy ao anatin'ny tontolon'ny olombelona. Ka rehefa miavaka ianao zany dia tsy maintsy misy zany ny hoe karazana fitsikerana izay atao anao. Izay zany aloha dia tsara ho fantatry ny rehetrarehetra satria rehefa misy zany ny olona iray izay manambola dia tsy maintsy tonga ny fanontaniana hoe avy aiza no nahazahoany olona io vola ary efa misy izany ny karazana fanadihadiana amin'ny zanatsika olombelona, efa misy ny karazana investigation sy ny sisa momba ny olona iray dia andeha zany ny fahafantarana ny fitiavana hafantatra hoe avy aiza io vola io. Manao ahoana moa zany ny toetra ny olona io, tadiavina daholo zany amin'ny antsipriany ny fomba fiainany, ny fomba fisainany, ny zavatra rehetra izay tsy metimety amin'ny fiainany zany dia karohana daholo mba ahafahana zany hoe mitsikera. Eo moa zany no ipetrahan'ny olana izany hoe ireo karazan-javatra izay atao amin'ny mpanambola zany no mahatonga ny olona iteny hoe tsy mahasambatra ny manambola satria dia voatsikeran'ny olona arakarak'ilay fananambolan'ilay olona koa nefa raha ohatra ka hoe vola azony tamin'ny fitsemboany. Samihafa dia samihafa mihitsy ny hoe vola azo. Misy olona ohatra hoe nanao izy fianarana dokotera, ela dia ela ary enjana izany fianarana dokotera izany dia akakanao ve raha ohatra ka hoe
manam-bola kokoa izy zany raha oarina zany amin'ny olona izay hoe ataotsika zany hoe teo amin'ny nivaona BPC ohatra izy zany no nijanona ary dia nanao ny asa ohatra ataotsika hoe sekretera zany ohatra ny asany amin'izay fotoana izay dia ny hoe rariny raha ohatra ka manam-bola bebe kokoa zany ilay dokotera raha oarina amin'ilay sekretera. Zany zavatra rehetrarehetra izany nefa dia tsy midika hoe anana ny asambarana kokoa zany ilay dokotera ohatra raha oarina amin'ilay sekretera satria eo mantsy zany no hipetrahany fanadiadiana ny hoe mahasabatra ve ny vola. Marina aloha zany fa hoe raha ohatra ka olona iray zany manam-bola dia manana zany izy ny moyen anatsaratsarany kokoa ny fiainany mbola afaka izy ohatra zany ny mividy akanjo tsaratsara kokoa marika ambonimbony kokoa no ny sarambabem-bahoaka afaka manao vakansy izy afaka mividy tomobile tsara tarehy afaka mividy trano amin'izay itiavany azy. Fa ny resaka fahasambarana indray nefa dia resaka hafa iny izany hoe ilay karazana filaminantsaina zany ao amin'ny tsirairay ary filaminantsaina izay ateraky ny karazana ataotsika hoe fahafaham-pony tsirairay zany tamin'ny herim-pony sy ny parcours nataony teo amin'ny fiainana sy ny hoe fahaizany mahafantatra hoe tena ny zavatra nitadiaviko ve tamin'ny fiainana no iainako zany amin'izao fotoana izao. Zay zany ao anatin'ny ataotsika hoe asambarana daholo zany ny hoe fahaizana an'izay hoe tena ny zavatra nitadiaviko tamin'ny fiainana ve no iainako amin'izao fotoana izao. Satria raha ohatra ianao zany mbola manana an'izay hoe karazana doty na hoe ny aiay zany na ny hoe tsy fakasitrahanao ny tenanao hoe tsy izao ny zavatra nitadiaviko tamin'ny fiainana eo zany angamba no ataoko hoe mipetraka ny ataotsika hoe asambarana. Satria raha iverenako ohatra zao ohatra ny hoe resaka hoe dokotera sy ny hoe sekretera misy lafiny sy lafitsarany sy lafiratsiny daholo ny fiainana satria raha ohatra hoe dokotera anao dia bebe kokoa zany ny asa sy ny responsabilité raisinao amin'ny fiainana satria hain'olombelona ny kirakirainao ary raha ohatra ianao te ahazo vola bebe kokoa dia tsy maintsy miasa mafy ianao hoe ohatra hoe manao dokotera mpandidy ianao responsabilité goavany zay mety manao garde koa ianao amin'ny alina ny torimasonao ny disponibilité-nao zany dia tsy hitovy velivelo ohatra amin'ny hoe asa ataon'ilay sekretera satria ataontsika hoe ilay sekretera zany manam-potoana kokoa izy zany ny hoe iarahany amin'ny vady aman-janany mila mitsaina kokoa izy zany amin'ny routine nataony eo amin'ny asany fa ny fanontaniana mipetraka dia hoe tena tian'ilay sekretera ve ilay asany mampitony ny sainy ary tena ao amin'ny fiainana tadiaviny ve ny fiainana iainany. Eo mantsy zany no hoe ataotsika hoe mahasamihafa zany an'ilay hoe karazam-pahasambarana zany ho an'ny roa tota. Ka mety ilay sekretera mety milaza hoe inona no andehanako anao an'izany fianarana lavabe izany anao asa be ohatran'ny ataon'ny dokotera io mivaky loha amin'ny aretin'ny olona rehetrarehetra. Sekretera dia hoe tsy mila mivaky loha firy aho fa dia mandray fotsiny zany ny olona izay hoe te ahitany patron ohatra sy ny hoe mirédiger ny taratasy rehetra izay taratasy tian'ny patron ho rédigena zany hoe ao anatin'ny routine tanteraka zany. Ka anjaran'ny tsirairay zany no mahafantatra n'izay karazan-kasambaran'izay ao aminy satria
zay efa samy tantaraiky teo zay daholy zany a ny hoe fiaim-piaina ny olona izay amin'ny saranga samihafa ka resaka hoe fanadiadinao fahaenonao zany a ny tenanao hoe amin'ny toerana izay tadiavinao ve tamin'ny fiainanao ve no misy anao amin'izao fotoana izao ary ny vola izay ampiasainao mahasambatra anao ve tena amin'ny tadiavanao azy ve ilay vola ary amin'ny hoe fampiasana azy araky ny tokony ho izy ve ny vola izay azonao satria miakina amin'ny tsirairay zany a izany zavatra rehetra izany satria raha ohatra miraisiko teo zany a ohatra hoe ny kan'ny olona izay ataontsika manam-bola bebe kokoa zany a raha ohatra ka hoarina amin'ny sarambabem-bahoaka efa nitantaraiko teo zay zany a ny zavatra rehetra ny fitsarana izay mety ataon'ny vahoaka momba ny olona iray zany tamin'ny hoe ahoana nahitany azy sy ny hoe fijerevana amin'ny atsipiriany zany a ny fomba fiainany sy ny fomba rehetra izay azo anatsinina azy zakan'ilay olona ataontsika mpanefoefo ve izay a fomba fijerevana sy fitsikerana ny fiainan'izay satria maro dia maro ny ao anatin'ny subconscience tsika olombelona zany maro dia maro ny olona izay hoe manana talenta ao aminy izy manana ny moyen rehetra izay ahafahany zany a hoe manana karazana fomba fiainana sy vola izay hoe miavaka amin'ny sarambabem-bahoaka kanefa dia ny safidy izy ny hiaraka amin'ny sarambabem-bahoaka satria izay resaka hoe fatahorana ny tsikera fatahorana ny fanenjehana fatahorana ny tsy hotian'ny olona zany a dia any anatin'ny subconscience zany izy a dia mijanona amin'ny sarambabem-bahoaka izy zany a mijanona ao mpitsikera ao anatin'ny sarambabem-bahoaka izy zany a mba tsy hovoan'ny karazana tsikera izay atao zany a ny mpanambola zay zavatra zay nefa dia zay toetra zay zany a no tsara ho marihana fa mahatonga ny karazam-pahatrana zany a amin'ny tany iray satria izay ilay hoe fijerevana amin'ny fomba masika de masika zany a ny mpanambola kanefa de izay avy ny tany saiko teo zay ny hoe inona zany a no ilantsika olombelona ny vola satria rehefa hoe tsimitsy ny avitsika zany ny valeran'ny vola dia mazava ho azy fa tsy hanana zany a ny olombelona iray a ny hoe handeha hisahirana zany a hitady ny fomba ahafahana mitady azy io tsy hisahirana zany a ny olombelona hoe azo tadiavina ane io na de tsy amin'ny fomba maloto ara fa hoe amin'ny fomba lozikan'ny fiainana inona ny talentanao ary inona stratégia hitondranao amin'izay talenta izay ao anatin'ny motivation sy ny fahaizanao miaina zany zavatra rehetra izany zany no hoe mila ampahafantarina ny vahoaka satria rehefa mahafantatra zany ny valeran'ny vola ny olombelona tsirairay dia mahalala ny atao hoe responsabilité izany hoe tompona ndraikitra izy zany amin'ny fiainany satria raha ohatra ka tsy mipetraka zany izay toetsaina hoe tompona ndraikitra toetsaina responsable zay dia mitsigevaeva ny vahoaka ao amin'ny tany iray satria adininy hatramin'ny hoe
zo fototra tokony ananany enge eo amin'ny tany sy ny fanjakana, zo fototra tokony ananany de ny mihinan-kanina, zo fototra tokony ananany de ny hoe ny ankizy mandeha any an-tsekoly, ny mitafy, ny mitsabo-tena, ny misotro rano madio, ny fandriam-pahalemana. Kanefa zany zavatra rehetra izany dia tsy afaka ho tanteraka raha tsy misy ny vola. Izany hoe zo fototra tokony ho takin'ny firenena iray zany, ny olom-pirenena tsirairay zany ny ananany an'izay zo fototra zay. Satria efa nazavaiko tamin'ny pyramide de Maslow ny hoe ny olombelona zany dia miainga rehefa ny hoaniny androany tadiaviny androany tsy afaka misaina izy zany ambonimbony kokoa. Ny hoe inona marina moa zany ny tanjoko eto ambony tany, inona moa ny zoko, aiza ny hoe sentiment d'appartenance. Nefa raha oharitsika ao Madagasikara zany dia presque mbola aty ambany, aty amin'ny farahidin'ny pyramide de Maslow zany no misy ny akabeazan'ny olom-pirenena. Visy dia visy no tafakatra ary ambonimbony ery zany, satria rehefa hoe satisfait zany ny besoin fondamental aty ambany ity, vao zay vao afaka mieritreritra ny hoe resaka sentiment d'appartenance amina gropy ohatra, dia ny hoe anany eritreritra ny anampy olona, dia ary ambony zany no hanana ny eritreritra ny hoe ahoana izany no ahafahako mitondra ny tany sy ny fanjakana, ahoana no ahafahako miay ny olombelona sy ny mpiarabelona amiko, ary indrindra dia ny hoe fitiavan-tanindrazana. Raha ohatra ka mbola tsy mitoetra zany ny hoe fitiavan-tanindrazana ho an'ny olom-pirenena tsirairay enika hatramin'ny mpitondra, dia mazava ho azy fa mbola olona mitsingevaeva zany, olona tsy tompon'andraikitra hatramin'ny mpitondra zany tsy tompon'andraikitra ny fananany tanindrazany. Mampalahelo de mampalahelo zany zavatra rehetra izany, satria rehefa tsy maripototra zany ny fahalalanao toe-javatra iray izay hoe raisiko ohatra ny hoe resaka vola. Vola dia resaka fitaovana ihany io, satria ny olombelona no mikirakira azy io, ka tsy ny vola zany no tokony hoe hiantefan'ny jugementsika zany ny amin'ny hoe mahasambatra ve sa tsy mahasambatra ny vola, fa ny hoe ny fananana azy, ny olona manana azy, ny olona mitondra azy ve sambatra amin'ny tena filan'ilay olona azy ve ny vola any am-paosiny, ary inona no ampiasany azy amin'ny fiainana, ahoana ny tadiavany azy, ary indrindra dia ny hoe raha ny olona izay hoe manambola tamin'ny talentany sy tamin'ny fikirizany tamin'ny fiainana, dia hanana ny asambarany izy, satria tsy ny vola no nataony loha rano pahasambarana, zany hoe tsy ny vola zany no nataony hoe objectif fa moyen izay nampiasany ny talentany, ary dia mitohy hatrany ny fitombon'izany vola izany amin'ny alalan'ny fahaizany mampitombo azy. Eo daholo matsy zany no ipetrahan'ilay hoe mahasambatra ve sa tsia ny vola. Io de ianao ilay mampiasa azy zany no mahafantatra an'izay hoe mahasambatra anao ve sa tsia ny vola. Satria rehefa tsy hainao tokoa aloha no nampiasa azy dia mety ho fahity ianao, na hoe lanilaninao fahatany amin'ny karazana rendrarendra ny vola, dia mety hitondra hatrany amin'ny fahatrana mangitsokitsoka ho anao zany zavatra zany.
moa ve rehefa nanambola ianao dia nanjary lasa nieboebo sy nanao abus de pouvoir tamin'ny olona manodidina anao ka mahatonga ny olona andeha akahala anao, zany daholo zany dia hoe fanontaniana mipetraka zany ao amin'ny ataontsika hoe fananana ny vola, fa tsy tokony apetrakintsika amin'ny vola zany ny hoe facteur mahasambatra na mahory ny olona iray, fa ny hoe ny fahaizanao zany ny mitady azy, ny fahaizanao manana azy, ary ny fahaizanao mampitombo azy, ary indrindrandrindra dia ny filôzofia mitondra anao zany ao anatin'izay hoe vola izay. Tsetsatsiaritra ny ahy zany trafikenao me mahery ambava homana ampony eritreritra manaova abonnement amin'izany forêt santé aty Canada fa hanatsara ny fiainanao. Bye bye.